Madagascar Information. Tsy vao izao akory fa efa ela no nila fanatsarana ny tontolon'ny Paramed. Mbola betsaka ny asa miandry sy ny olana azo nisorohana raha nipetraka mazava ny fifandraisana teo amin'ireo mpiray sehatra. Notanterahana androany teto amin'ny Hotel Panorama Andrainarivo ny dinidinika hoenti-manatsara io tontolo io ka nodinihana teto ny mikasika ny communication scientifique et culturelle. Ny fakan-kevitra notanterahana teny anivon'ny faritra maro no nahafantarana fa tsy ampy ny fifandraisana eo amin'ny samy mpisehatra ka hany ka na samy ao anatiny aza dia tojo olana noho ny tsy fisian'io fifandraisana io. Nitsidika an'i Madagasikara sy faritra maro eto amin'ny tanintsika ny tenako, nanantona an'ireo doyen de la faculté de médecine, nanantona ny chef de région, ny directeur ny régional, régionaux de santé publique, ny talen'ny sekoly paramédical tsy miankina na miankina amin'ny fanjakana dia ny zavatra tsapako, betsaka ny olana azo nisorohana fa ny communication no tsy ampy. Dia izay communication izay no niara natao teto ary mbola mitohy amintsika amin'izao ary any amin'ny faritra isan-karazany, faritra maro isan-karazany no anaovana azy amintsika miteny izao satria rehefa tsy misy ilay communication dia betsaka ny manjavozavo ary vao nambarako teo hoe ohatran'ny mandray ho mpifahavalo izany na dia ny mpiray sehatra amin'ny fanatsaran-javatra ary. Ny hamaranana an'izao communication scientifique et culturelle atao eto izao dia hoe réflexion collective, izany hoe ireto olona manatrika an'ity fivoriana ity dia samy miara-andinidinika hoe inona no mety réajustement politique et pédagogique azo atao amin'ilay système de formation ny faculté de médecine io mba hanatsara zavatra raha ohatra ka tsy maintsy miditra ao anatin'ny atao hoe cadre universitaire ny système de formation paramédicale eto Madagasikara dia ny programme fanjakana zany programme de référence kanefa misy lesoka ihany satria reny zao hoe nieritreretina ho atao ny examen national unique tamin'ity taona ity tsy tafavoaka, ho atao programme national unique ho an'ny école privée na publique paramédicale tsy tanteraka, système LMD dia olana manginy fotsiny. Hifototra ao anatin'ny fifandraisana araka izany ny fandaharam-pampianarana ao anatin'ny CMR Paramed. Etsy andanin'izay anefa dia afaka ny hanome tolo-kevitra hoentina hanatsarana io sehatra io ny eny anivon'ny tsy miankina na dia eo aza ny programam-panjakana. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.